Zay famanen ny akoho, ny ankizy efa maiky nilalao, tanora maiky andeha hianatra ary ny lehibe maiky andeha hiasa. Mba hiatrehana an'izany andro izany anefa dia mila hery sy tanjaka ampy tsara ny vatantsika. Anio izany a, dia mila ireo vokatra azo avy amin'ny rononontsika. Mila mihinan-kena na trondro. Ampiana sira misy ioda kely ary menaka kely ihany koa. Ampiarahana amin'ny vary. Mila mofo, atody, voamaina, legioma sy voankazo isan-karazany. Ireo sakafo ireo no azo antoka fa hanome antsika ny otrikaina rehetra ilain'ny vatantsika. Misy fotoana nefa noho ny antony maro samihafa dia mety tsy hahavita hameno an'ireo anatin'ny iray andro isika. Ka noho izay mihitsy ihany nateraka. Mba ho famenon'ny andro izay tsy hahavitana mikarakara ireo sakafo rehetra ireo dia mitsiry ny hevitra fa ho alaina amin'ny fatrany mety tsara ny vitamina sy sira mineraly rehetra alefany amin'ny ozina natokana ho an'izay ary atambatra ho sakafo fihinana iray. Izay no nanome ahy sakafo notovona antsoa. Misy ny vitamine A, izay manampy ny zaza amin'ny fahitana, ny iôda, izay manampy amin'ny fivelaran-tsaina, ny fer, antoky ny fahatanjahan'ny vatana, ary maro hafa koa. Sady izaho tsy mba manavakavaka izany, fa misy daholy na no an'ny zaza, na ho an'ny ankizy, na koa ho an'ny lehibe, indrindra fa ny vehivavy, mora hita fa tsy hoe miafina akory. Rehefa mandeha ny amin'ny varotra ianao, dia jereo amin'ny fonosana ity sary famantarana ity, fa izaho io izay. Fantandremo voafitaka. Io sary io ihany nahafantarana hoe ity ilay fanampin-tsakafo misy ny soa ilain'ny vatana rehefa amin'ilay fotoana tsy feno amin'ny sakafo ilay izy. Dia rehefa ampy ny otrikaina nytadiavin'ny vatana dia milamina tsara izy ny hariva. Matory tsara, miandry ny akoho aneno rapitso indray.